Olana nitranga tao amin'ny komina Pangabe mikasika ny famitanana ataon'olona avy eto andrenivohitra tatsa mpiompy tany an-toerana no entina aminao atao anatin'ity fanadihadiana izay hoentiny Jimmy Maradaniela sy Mamira Samoely ity. Tranga mampalahelo no niseho tany Ampangabe tao amin'ny fokontany antsoina hoe Antanety sy Anosiambo. Tatsa mpiompiomby misa telo no novitahan'olona iray. Novidinity olona ity ny ombin'izy ireo misa efatra izay nitentina 5,600 sy 5,000 ariary, saingy vola 3,000 tamin'izany ihany no mbola nalohany ilay mpividomby hatreto. Eritaona aty aoriana satria dia nivolana martsa 2020 no nitrangany ny fifamarotana. Mitatara ny fianakavian'ireo niaran'ny fitsipahampitokisany. Raha zavatra nisy zany a, de nivarotra omby ireo rafozako. Ny fotoana nivarotana ny omby a, efa tamin'ny 6 mars tamin'ny 2020 zany. De tsy omen'le olona moa zany le volana efa nandritra ny vanim-potoana herintaona zany zay. Ny mahatsirary zavatra ataony mbola feo henoheno hatrany amin'ny manodidina zany, lazainy mampiasa fitsarana izy, lazainy mahay olona izy fa torio raha torio. Zay foana no asesiny, tsy mba misy ny fanarahana ifampiresahana fa zay ny zavatra ataony hoe torio. De safia zany tamin'ny fotoana nangalany an'le nangalandry zareo azy taty nidy taty izy zany a, misy zavatra fantany eo na tsy fantatro zay antony hoe ahoana na ahoana, de lasa izy tonga de mivoaka tao izy zany, tsy nisy hoe zaona zao fa de meno zandarima moa zany, de fa lasa hoe lasa fotsiny tany. Zaly zany tsy mahafantatra sy tsy mahalala ty ambanivohitra. Tao anatin'ny fahasahirana tanteraka no namarotany ireto tantsaha ireto ny ombony entiny hividianana sakafo sy ny zavatra ilaina andavanandro ary karakarana ihany koa ny fambolen'izy ireo, saingy tsy azo ilay vola. Miteraka retina sy fikorontanana eo anivon'ny fianakaviana izany amin'izao. Nanomboka vao tsy azo zany le vola, nanomboka narirarirany a, de nanomboka ny fahasalamana tsy nisy. Ary de tena hoe mitsorontana na le fianakaviana kely ao ara izy menakavy kely mitsorontana, satria ny antony a, zavatra tokony mba hoentina maketsy sy makeroa lasa hoe tsita, de lasa aretina na ny zavatra mitranga. Hatramin'izao le olona tsy salama loatra zany. Manao antsoavy amin'ireo manam-pahefana ireo tatsaha satria tsy vita nefa nalaina tsy nandoavana vola ireo ombin'izy ireo fa mbola manao vava ihany koa ilay mpividy satria miseho mahafantatr'olona.